Ary ataoko angambany fa efa mihoatra be da be ny lera amin'ilay 48 heures tokony hamerenanao ny demande d'explication. Ianao nefa ity ohatran'ny tsy vonombonona akory na namerina azy amiko angaha. Sa hoe tsy misy dikany aminao ve ny hoe maha tale jeneraly ahy? Dia hoy izy hoe de toute façon tsy mila tsy mila manoratra an'izany intsony aho fa efa hiverina ato amin'ny orinasa hono izy. Dia aleonao izany mino an'izay tenin'ny anay izay efa tsy mpiasa intsony? Averiko foana, taty Alisoa nge iny e! Tsy hamenatra an'iny ny hivadika amin'i maman rehefa misy zavatra tsy mahafaly an'azy. Samy mahalala ny tokony ataontsika tsika izao, na za, na ndry. Aoka tsy tsisy hifampiteniteny intsony. Novonoiny hoa le izy a, de nandrahoiny, de nataony saosy mihitsy. Tsy hain-dry nga zany migogogogo be zany, ranomaso tovozina. Raha niaraka tamin'ny anay ndry a, dia na za ara tsy hiresaka amin'ny Nadiazy any akory. Tsy nampiditra an'i Kalina niasa tao akory aho, satria efa d'office an-dry daholo ny vola, raha tsy miaraka amin'ny anay ndry dia tsy afaka matoky 100% tsika hoe tsy hisy olana mihitsy any aoriana any. Koa izay no anaovana plan B amin'ny fiainana. Tsy azoko mihitsy hoe inona izany no tena tsy hafozan'i maman an'ireny mpamosavy velona ireny. Tena ohatran'ny tsy ampy amin'i maman mihitsy ny zava-bitan'i taty Alisoa marina. Zay no tena hitondra hoe mba lainga ndry mama mitandra ny hasiny sady sao dia eritreretiny zavatra hafa eo indray hoe ndry mankaiza foana sy ny sisa Andana mihitsy aloha mankany. Tsy mba tsy azo atokisana hono Nadia. Tsy fantatro moa izany hoe inona tena antony an, fa matoa taty Alisoa niteny an'izany dia ao raha. Mba resaho aho maman, tsy mba afaka resahan'i papa ve izy e? Io nge any aoriana any tsy maintsy hifototra amintsika foana e! Mbola tsy misy hadalana vitan'zareo. Mbola tsy ampy foana ny fiainan'olona simbain'zareo. Rehefa te hiasa ialahy dia mahazo mamelona miasa. Tsy za mihitsy manakana an'lah amin'izany. Lamina zany e! Ok, minette nge ho amin'ilay e! Hay! Tsara ho fantatra. Normal izy raha ohatra ka niaraka nandeha niasa izy mianaka kay. Fa ahoana koa ramose? Ka i mama tsy maintsy manao passation amiko. Madame Catherine Andriazango akia efa natantara taloha izany. Fa raha ny zavatra haiko an, dia tamin'ny madama tonga teo dia ndry no tedavina, izany hoe tamin'ireo olona tsy tonga. Fa tsy hoe manao passation fotsiny koa ve no ataonao dia zay e? Tsisy resaka passation tao papa na ny raina kodiny ohatr'iny tsisy resaka an'izany mihitsy tao fa hoe za hono mahazo raha te hiverina hiasa dia mahazo miverina miasa ao am-piasana tsara mihitsy fa zany hoe izy ihany no mitantana ny orinasa. Tena tsisy mamy intsony ny fiainako ry Alisoa. Tsy manana combattant ohatran'iny intsony nge za e. Mafy nge vao nahazo an'iny e. Actionnaire majoritaire Maminette ao anatin'ilay orinasa. Raha ohatra hoe ampitahana ny fahefana anananay an, resy lavitra be, manana fahefana mihoatra lavitra be mihitsy izy. Papa, dia avela fotsiny amin'izao ve za Maminette? Avela fotsiny hoe hanao an'izay sitrapony amintsika fotsiny izany e? Eny e, aminà moa izany, tena ny tokony nataoko an, dia nalaiko bodongerina ihany ny fahefana. I Maminette foana dia zavatra ilain'i Maminette ange ity tonga dia. Fa na inona na inona, na nahoana na nahoana, dia mitovy amin'izany ihany koa ianay. Maty ve lesy elah ry dragon? Mbola vitanao manana tsara lavitra noho iny ianao. Tokony mbola andeha hampiady akoho za andro ein. Tonga nandeha niasa fa saingy izao no tsy fantatr'ialahy. I mama tsy mety miala amin'ny place maha DG anazy. Sûr à 100% aho fa tena iny mihitsy i Freddy ny ao ambadik'izao zavatra izao. Dia inona anefa ny tanjona? From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy eo ianao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa talento ao angambe Kaoka patabaiko fa tiako izy Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Aminao ianao za no love Baby I'm falling in love Anosafaza tsy mba MJ baby I'm in love Make it juicy. Ladies Mafatifaty kely ty kely Ty ke- ty ty kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Ty ke- ty ty kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me. Le Freddy e! Sûr à 100% fa tena iny mihitsy le Freddy ny ao ambadik'izao zavatra izao. Eny e! Dia inona anefa ny tanjona? Zany ve ho zalahy tsy ampieritreritra e! Tampotampoka eo mama dia mahita manangona an'le taratasy rehetrarehetra. Dia manao resaka hoe fizaran'ny fananana sy Tsy haiko, misy resaka lova mihitsy no ambadik'izao e! Eny e, dia mety hoe hizara lova amin'ilay sy ny sy ohatr'izany ve ohatra? Izany eo ihany, tsy maninona izany, fa tena resaka hoe vola be no mety ho amena an'ilay Freddy iny raha mbola izao no mitohy aloha. Aiza kosa lesy e! Raha elah nge ity mahita an'le rangahy miaraka amin'i mama zany e! Mahay mandangolango be tsotr'izao. Dia izany no tonga nanteny hoe vavy antitra io mbola mahita an'izay milalao fitiavana ihany. Jereo ny niafarany. Amidin'olona amin'ny ariary zato fotsiny. Dia ahoana ny atao amin'izany aloha e? Inona ny azo atao amin'izany? Tsy hitako lesy indrindra, tena maty, tena vaky lesy ny saiko, tena izay ny antony nanantsoiko an'ilay. Oay, ory miando a! Fa angaha re tsy hody? An? Taraiky aty nge ndry e! Efa amin'ny firy izao? Sady jereo ndry sady tsy miteny, tsy manino tsy maninona. Hariva ihany ny andro. Lohanina. Ahoana akia? Afaka mipetraka aty aminareo ve akia za? Fa hipetraka aty ahoana koa akia ndry? Mijanona mipetraka aty aminareo. Za akia tsy te hody any an-trano any intsony a. Matin'i maman angamba za raha miverina mody any. Fa nisy inona? Fa naninona indray ndry? Ka hitan-dry, tsy fananiko ange akia e. N'inona? Za akia tsy nahalala. Fa tsy nahalala inona ndry e? Nandrahoako ange akia ilay akoholahin'i dadanay omaly e. Dia mitomany be foana dadanay. Dia za mino an, fa raha mody any aho dia tena matin'ny mamanay mihitsy. Ilay akoholahin'i dadanareo notantarain-dry anah tamin'izany ve izany? Dia nandrahoan-dry ny iray tamin'ireny? Ie. Koa tsy mafy be ve akia izany? Tena mafy be mihitsy aloha ilay izy e. Dia izany teneniko an-dry izany ho'a. Tena tsy misy faly aminà mihitsy nge ny olona ao an-trano e. Bonsoir akia. Avy nanitsy hivoaka androany sa? Tadiavin-dry andeha hivoaka ho aiza koa e? Ary toa mivatravatra be kia nareo izany. Tena leo ary kala. Leo, leo tanteraka mihitsy. Aiza ve ko mampangina zaza ve ny ataoko ato ny tontolo andro. Zaza? Iza indray raha tsy hasina e? Vao mihetsika kely dia mitomany, mikonetaka. Tena leo aho an! Ary aiza marina izy izao e? Lasa! Nilaza fa handeha hatory izy teo, tsy haiko izay ataony ao. Ao amin'ny efitranony ao. Calme akia a! Marary kosa anie izy e! Eritrereto hoe valeur-na firy millions be izao ve akia no nataony miandry saosy tsara tao? Ary mbola ao anaty vilany ao marina angaha ilay izy? Ao ilay izy aoko. Tadiavin'i Ry ho aiza hono? Tsy haiko ka. Sao dia mba efa nalevinareo ohatra ilay izy androany? Alevina? Ie. Hitako tamin'ny internet aloha an, ilay akoholahy mpiady ireny rehefa maty na ohatr'izany dia alevin'ny tompony. Eny e! Efa hitako ihany aloha ireny e! Hoe misy akoho maty dia alevina sy ny sisa fa ity ve zavatra hafa mihitsy ry kiana e! Zavatra efa vonoin'ny miandry dia natao miandry saosy voatabia sy tongolo, misy tongolo gasy matsiro tsara ao anaty vilany ka tsy azoko hoe alevina ahoana, zavatra tsy mitovy mihitsy izany. Tena tsy te hody any mihitsy aho izany. Aleo akia izaho hipetraka aty aminareo aho. Miando a! Tena zarako ary ndry mijanona aty fa ny aty aminay koa nge akia mitovy amin'ny any aminareo ihany e! Misy akoholahy maty koa ve ao anatin'ny cocotte-nareo? Ilay anay mantsy mbola ao. Sady tsy azo kitihana no tsy azo hohanina. Aa ka! Tsy misy akoholahy maty aloha ao an-dakozianay. Fa ndry niteny hoe mamanareo masiaka be. Dia mamanay koa mbola masiaka lavitra noho taty Alisoa. Fa tsy afaka mijanona aty ve izany izao? Ndana akia mody a! Ka matin'ny maman any anie akia hoa za e! Dia dadanareo ary resahana e! Efa mba nifona taminy ve izany ndry? Ka efa izany teneniko an-dry izany hoa. Isaky ny mahita an'ahy izy dia mitomany be foana. Ohatran'ireny mahita ny akoholahiny ireny ngambany izy na tsy haiko. Ka hitan-dry mbola malahelo ky izy a! Raha fitantaran-dry anah ireny nge ky ka tena tiany ireny akoholahiny ireny e, sady lafo vidy be. Dia izay no teneniko an-dry hoe resaho izy hoe tsy fananiko hoe. Sady ny ray ky mamela ny zanaka foana an! Zany ve? Andramo nge e! Dia andao amin'izay hoa ndry handeha fa taraiky aty ndry, tsangana aingana. Dia mbola ao foana izany izy amin'izao? Ao izy ao. Asa miandry an'iza angaha izy io hamafa ny alahelo sy ny ranomasony? Miandry an'ny Tompo hamafa ny alahelo sy ny ranomasony angamba izy. Inona izao ilay mampiomehy an-dry amin'izany? Efa betsaka ihany akia izay hadalana hitako nataon'i Mianjo izay a. Fa ity indray mitoraka ity tena tsy nampoiziko mihitsy. Mba marina e. Oay. Fa miresaka miandy marina ndry. Fa lasa aiza marina iny e? Hatramin'izao ohatran'ny tsy hitako hoe lasa aiza na lasa aiza. Sady ny ahy zavatra tsy zakako mihitsy kala ny manao ny ataony sy manao ny hadalany ato an-trano dia za lasa mpiandry trano ato an-trano ato. Ka raha tsy nandra kosa iziko. Tsy azoko. Hoe mitsoaka anah koa ve? Ka raha za tsy eo amin'ny toerany ary ve? Za ve dia hahasahy hihaona amin-dry face à face ohatr'izao? Na diso aho na tsy diso. Eche! Soa ihany aloha ndry fa tonga ihany koa fa za io tena vizana a! Mba andrahoy ity sakafo hariva, tonga dia mba ataovy fa za andeha haka aina. Zay! Mba eto amin'izay moa kely ny ando a. Ah, mba moa kely a. Za ve akia niteny an-dry hoe any am-baravarana ndry nateriko izao nefa za efa tonga aty. Ka za ry akia mbola tsy tonga any aminay akory. Fa ndry za mieritreritra fa hanatitra an-dry tonga any an-tranonareo a. Je andao moa akia. Aiza ao kosa akia ry miando a. Ndry kosa ve akia ry hohanina dia tsy mba namako mihitsy izany androany. Za ve akia efa manatitra an-dry tonga aty dia mbola lazain-dry hoe tsy naman-dry ihany. Ka za akia. Ohatra e. Fa tsy anay ve akia ity? Aiza izany? Ity tamin'ity kia. Fa manao inona aty kia izy? Anay? Coucou elah. Fa manao inona aty nareo roa? Elah zao no manao inona tiako? Za zao mandeha hody dia lohanina mandeha manatitra anah. Hay kosa, fa ny migovina ndry no tsy maintsy aterina. Hum, tsy nanatitra miando aho lesy fa manao inona aty aloha elah e? Hum, avy niasa akia za. Dia mbola ho aiza? Za nahaka an'lah. Odry, ndà ndry mody kia! Ndry kosa zany e! Zany lesy anay a! Oui. Za ihany ka. Hay, mandroso lesy a. Aloha, tsy efa lera fodiana ve akia izao ry malala? Efa saika handeha mihitsy aho io, fa niandry an-dRainilahy fotsiny ange za e. Aza madaika eo, olona tsy mbola vonombonona ny hodiko io ry ndriko. Ary hono a, fa aiza le le zafikely ity toa ohatran'ny hoe tokony hiditra androany nefa toa tsy hitako eto akory. Androany ka! Petrapetraha aloha lesy a! Ia. Fa aiza fotsiny izany izao sa efa lasa nody? Lasa nody. Efa lasa nody nefa ndry mbola miasa dia ahoana koa izany? Ka nolazaiko izy hoe za mbola tsy hiala. Hiala fa ahoana? Hiala amin'ny fitantanana ve? Ie. Dia ahoana osa? Tsy taitra be amin'izany ve izy? Tena nisandoatra mihitsy izy. Dia avy eo lasa nody. Tsy ho aiza tsy ho aiza akia za fa ndana ndry mody any a. Fa ho aiza fotsiny izany? Manarinary dia e. Manary inona? Mieritreritra ankizy a. Fa angaha lesy dia tena mafy be mihitsy izy io no tonga aty mihitsy elah mieritreritra. Hita hoa. Raha mba fantatrareo mantsy. Verina any asa ange za e. Hey, tsara kosa izany, ko vaovao tsara izany. Tsy mino an'izany ange za. Fa maninona? Tsy mety miala amin'ny sezany ange ki Maminette e. Dia izay, tsy tsy avelany hitondra ny orinasa intsony. Fa ahoana kosa izany? Ah, tsy zany ve io vaky ohatr'izao ny lohako. Dia ahoana koa ary izany? Dia tsy miasa indray izany ianao? Miasa ka. Miasa fa Maminette ange miteny hoe mahazo miasa hono e. Fa izy ihany no mitantana ny orinasa. Tsy azoko mihitsy. Ary sao dia lehilahy miady amin'i Maminette ary no mahatonga anazy manao an'izany e? Dia dia tsy haiko anie e. Maninona raha miteny an'izany fotsiny izy? Ka izy ve dia hiteny an'izany e? Tsy haiko intsony akia. Vaky ny lohako. Mampalahelo koa ialahy izany. Olo-malala, sao dia tsy takany kosa e? Kanefa ny mila mahatakatra izy nefa tsy moramora ange izao fiainana izao e! Aa! Ka mila azavainao aminy tsara kosa aloha ilay izy e! Efa nanazava aho. Efa nanazava izay sy ny fiainana. Tsy amin'izany ange akia e! Dia ho avelan-dry fotsiny amin'izao ve izany izy? Freddy a! Tsy manan-taranaka bado aho. Ary na ho ela na ho haingana, tokony ho azo ny zavatra rehetra rehetra izao. Eny indray ary ko. Rehefa miteny ry hoe izay izany dia izay ko. Atao amin'izay ary handeha hody e. Aleo aloha handamina an'ireto farany ary aho lesy a. Atao amin'izay akia. Efa ampy ange izay vita androany izay e. Za tena reraka mihitsy aho zany sa ndringa za tsy mba reraka e. Raha mba fantatr'ialahy mantsy, tena reraka. Fantako tsara mihitsy fa reraka ity fa atao amin'izay e. Ka atao ary e. E. Fa tsy hisakafo mihitsy izany ianao? Tsy noana ka. Za anie tsy nanontany hoe noana sa tsy noana e. Tsy sakafo ny anontaniako. Ka tsy te hihinana aho e. An! Dia ndao izany atoroko. Izao ve? Ieko! An'iny hijanona eto fotsiny aho sady tsy hisakafo no tsy hanao n'inon'inona. Tsy haiko. Mipetrapetraka ohatra. Jereo sarin'ny dragon. Fa sao mbola hitan-dry zao akia e. Fa hatramin'ny nidiran'iny tamin'ny fiainanao ry mama, tena lasa manaonao foana mihitsy ianao. Hatramin'ny maka an-keriny ny toeran'ny zafikelinao ve tsy ho ataonao moa? Tena mba hampilamina antsika sy mba hampamora an'izao zavatra ataontsika izao dia izao angambany hoe tsory fotsiny. Izay no tena hitako hoe mety tsory fotsiny hoe ohatrinona ny vola ilainy dia samy vita. Eh, tena resaka marina anie ny zavatra resahako anao mamy. Marina ihany kay ny tenin'i Freddy. Fa marina ahoana ny tenenin'i Freddy? Fa inona no teneniny? Hoe tsy ho takatrareo mihitsy izany zavatra izany. Inona no tsy takatray? Mba zavo kely, inona no tsy takatray? Ah! Alao andeha hatory. Mama, mbola tsy tapitra ange ny resatsika e! Alao andeha hatory e! Za tsy heno ze rediredinao eto. Fa rainao an, mety hampiakatra ny tosi-drako tsy fidiny eto ianao. Eh! Fa tena mila vola moa izany izy? Fa taiza moa ianao no nahita olona tsy mila vola? Hum? Alao andeha hatory ka! Raha ny rediredinao akory ny ahy tsy ho tapitra mihitsy. Ry mama. Ary hampiakatra ny tosi-drako ianao raha izao no mitohy. Eh mama. Tafandriamandry ianao. Eh mama. Tonga an! Henoko tsara mihitsy ka efa fantako tsara mihitsy ka. Fantako hoe efa iny ianao fa tonga io. Eh! Andeha ho aiza indray moa ianao izao izany? Any amin'ny trano fatoriako aho. Fa mbola misy resaka hitadiavanao ahy angaha? Ianao angamba tsy ohatran'ny tsy taitra tsy maika miaraka amin'ity veranao ity ko. Fa hono hoa fa za zany tsy mba manana zo mihitsy aho ny hoe haka aina ve? Ary ny fanapahan-kevitrareo koa ohatran'ny tena tsy mbola fantatro hatramin'izao a! Hoe tena inona no tena fanapahan-kevitrareo? Inona moa izany ny fanapahan-kevitra tianao ho fantatra? Ny fanapahan-kevitrao? Izany anontanianao an! Mba hazavao kely amiko hoe fa maninona? Maninona indray e? Fa zao ataonao zao ka! Vao mba andeha hiditra miasa ve ianay dia efa bodoinao sahady ny toerany? Fa maninona? Inona ny antony? Kay moa izany izy io? Teneno teneno fotsiny mama ohatr'inona ny vola ilaina e. Izy io. Fa sao dia heverinao fa tsy hitako ianao nisy nanatitra teo iny? Hitako ange ianao nisy nanatitra teo vao teo. Dia? Dia izany no mahatonga an'ilay olona miaraka miaraka aminao amin'izao efa andro amin'ny firy alina izao. Mana- miara-miasa aminao any am-piasana. Satria olona mila vola izy dia ampirisihany ianao hitady vola tsara. Izay no mahatonga an'io zavatra io. Freddy ve izany tianao tenenina izany e? Ie, fa iza indray? Ndao amin'izay ary aho handeha hatory a! Fa nareo ve tsy reraka e? Raha izaho aloha akia dia tena efa reraka mihitsy fa. Ary mianto moa izany manao inona e? Aoka ho azy izay e! Fa inona ilay mampitomany anao e? Ilay miandry ve izany ilay mampangorena anao ohatran'io e? Aoka izay moa ry Hasina a! Na izy koa ary ange mba efa nanenina tamin'ny zavatra nataony e! Aoka moa izay e! Kony a! Aoka izay. Antsika mpitory. Ndao mihitsy. Azafady madame be a. Misaotra akia Delphine. Efa nasian-dry camomille? Ie, nasiako an'ilay mampatory be mihitsiny. Tena ilaiko mihitsy izany izao. Misaotra akia Delphine. Ary mahazo mandeha matory amin'izay ndry. Fa mbola misy ilain-dry anà angaha? Ka. Mino indray nge za e, misy inona? Madama be a. Ahoana hoa? Rahampitso ve zany madama be mbola handeha hiasa ihany? Na rahampitso, na rahafakapitso, na amin'ny herinandro, na mbola iray volana koa ary raha ilaina izany. Fa ahoana? Fa angaha moa madama be tsy hoe hijanona amin'ilay asa fa efa miverina amin'ny asa amin'izay monsieur kely e? Zay aloha no tokony ho izy. Fa tsy zay le zava-misy. Voalazan-dry. Ka. Ka inona indray e? Madama be ô! Mino an-dry ahako. Izao no lazaiko an-dry a, ataovy malakilaky. Fa efa alina koa ny andro. Lany ity tetehiko ity aho dia andeha hatory aho. Fa tsy tezitra nefa madama be. Sao dia tezitra eo madama be nefa mba fanontaniana fotsiny no nena. Hoe ahoana? Hoe mahatonga an'i madama be miasa foana ve izany dia noho le sipan'i madama be izany? Maninona? F'inona izany resaka izany? Monsieur kely. Raha kely tsara ve ny tenin'i Delphine teo? Aa ka, aa. Mbola hitohy hiasa hono madama be rahampitso. Zao, tsy izany ny zavatra henoko teo. Fa hoe maninona tsara mahatonga Maminette tsy maintsy miasa an? Hoe noho iza? Ka. Za koa ary ange mba gaga e! Hoe za mihitsy ve no marenina sa ahoana tsara ozy izy ndry teo? Mba fanontaniana fotsiny re nenah. Ka avereno ary ny fanontanian-dry e! Hoe hoe ny mahatonga an'i madama be tsy maintsy mandeha miasa ve izany dia noho izany sipan'i madama be izany? Hoe izany ve no manery an'i madama be? Marina ve izany Maminette? Hoe izay moa tonga anao tsy mamerina ny fitantanana ny orinasa amiko intsony e? Nofy re ity e! Dia mino an'izany koa ve ialahy e? Teneno anah ary e! Inona ny antony ary? Noho iza? Avelo aty ianao. Vavako teo tena mipetsompetsona foana. Eo. Fa misy inona? Tsy haiko papa, mety misy resaka tia mametraka resaka amintsika angamba. Misy mihitsy, tena misy. Ka manomboka izao an, sokafy tsara ny sofinareo mianaka. Fa resaka inona aloha ilay izy e? Resaka inona ity izany? Sa ny orinasa? Henoy aho ah! Eny e, mianao maminette ange zay e. Ataovy miraikitra ao amin'ny lohanareo fa manomboka androany ka mandra-piletiky ny masonareo dia izany société Razanakoto et fils izany an, tsy ho tantanam-binanto mihitsy. Mazava aminareo angamba izay. Mazava aminareo ve hoa zany? Fa tsy tantanam-bilanto ahoana moa? Dianao an, tsy azoko. Fa vinanto iza moa zany? Rehefa vinanto e! Na vinanto iza na vinanto aiza. Razanakoto an! Zany hoe Razanakoto zany e, misy raha an-dRazanakoto. Zay ihany no tokony hitantana ny orinasa. Mazava ve zany? Mazava ange le izy ry mamy e! Fa maninona no hoe. Ny toaka sotroinao koa ve nefa mahamamo anao e? Tsisy resaka idiran'ny mamo mihitsy kosa eto ry mama a! Fa ny zavatra tsy azoko fotsiny, fa maninona ianao no tsy maintsy hoe androany no miteny an'izao resaka ohatran'izao? Tsy any anefa ny olantsika, ny olantsika tsisy idiran'izany mihitsy, fa ny olantsika izao dia enao mibodo ny toerana anay any amin'ny orinasa isan'andro io. Zavatra tokony ho fantatrao tsara mihitsy, ary fantatrao fa ianay ange Razanakoto e! Marina izany, ekeko izany. Razanakoto ianay, fa za koa Razanakoto Catherine. Izaho manan-jo bebe kokoa noho izy. Ka zao, raha ohatra ka mazava aminareo izany zavatra lazaiko izany an, dia manomboka izao aho aoka tsy haheno intsony hoe i Freddy no mahatonga an'izao zavatra rehetra rehetra miseho izao. Zay zany. Ah, tsy mino an'izany Alice a! Fa na inona resahan'i Mama na inona resahany, tsy maintsy iny, iny bandy iny no ambadika an'io zavatra io. Ny bandy iny no ambadik'izao olana antsika rehetra rehetra izao. Aiza koa no izy? Dada ô. Dada mifona. Fa mbola tezitra amiko foana angaha Dada? Tsy ataoko intsony anie e. Za ange tsy nahalala hoe tsy azo vonoina atao laoka ireny e. Sady ilay izy ary moa tsy afaka nohanina akory. Ok zay, ok zay. Ianay a! Ianay a! Ianay a! Ory ity ianay a! Mbola tsy vita homana foana ve ity elah? Ahoana izay papa? Mbola tsy niomana foana ve ty lahy ty hatramin'izao? Kely sisa fa. Fa inona indray e? Tsy nge ty tsy tokony hampiandry olona mihitsy e! Andraso fotsiny aloha papa ka mipetraha mihitsy aloha. Tsy tena izy. Fa tsy ady indray nga lahy ty e? Papa, tena izay mihitsy izany no atao? Hoe hiady contre Maminette? Ka mbola tsy mazava amin'lah any ve fa tsy aleo izany ange ity izy e! Dia tsy ady ho an'ny zo an'lah izany lah io? Ka ka rehefa izay moa papa no tia Maminette dia. Ah ka tsy manaiky an'izany mihitsy aho teneniko an'lah fa tena ny tanjoko a, izay niasako nandritry ny taona maro izay, Tsy hoe inona fa tena hoe ny fandovan'ny lahy an'ilay zavatra rehetra rehetra atao no zavatra nilaiko. Fa tsy resaka hoe Andeha ho alain'i Maminette sy ny sipany akory ny zavatra atao rehetra rehetra. Tsy manaiky aho ka. Azafady ki miando a. Tsy te hibedy andia fa zao miando a. Mba tsy hampisy olana amintsika tsika sy ndry a, dia aleo tsy resahana intsony ny momba an'iny. Fa mety hisy olana angaha tsika? Tsy resahana intsony hoa. Tsy miresaka intsony ny momba ny akoho iny tsika. Mba hampilamina antsika mianaka dia aleo aleo tsy resahana intsony ny momba anazy. Eny ary e. Misy afaka hanampiako an'i Dada angaha? Ah, ampy. Misaotra betsaka akia. Sady efa vita koa ny aty. Dia rehefa avy mamaha anareo akoho ireo Tata dia manao inona? Tena mbola tsy haiko mihitsy akia. Fa ahoana? Mba manontany fotsiny aho. Tsy handeha hampiady akoho angaha Dada? Oay! Dada azafady! Hay moa ilay nandrahoako natao saosy ilay akoho lany. Hay moa izaho tsy tokony hiresaka momba an'izany intsony kay moa. Ska le sisika hiady amin'ny maminette iny tsika papa no tena kamo be ahy a. Tena tonga saina manko aho dia ohatran'ny tsapako hoe kely be iny fahefana ananantsika e. Raha itsika sy ialahy irery izany dia marina fa soa ihany lesy fa tena hoe ao anatin'ny orinasa be da be nge ny actionnaire ao e. Papa, ekeko ange hoe betsaka e. Fa raha ny raha ny vavan'ny actionnaire rehetra ve dia atohatra an'i Maminette? Tadidio fa midangana be ange ny actionnaire Maminette ao e. Eny efa vote ange lesy ny zavatra atao e! Ze be mpifidy ihany io. Fa raha hoe Maminette irery Maminette irery contre olona be da be ireo ve lesy tsy tsy hitako izay tokony atahorana amin'izany. Papa, t'es sûr ve papa fa mety hoe hanohana anah koa ny actionnaire sasany? Zareo koa manko ny tsy haiko e! Sady maro tamin'izy ireo ary no tsy nankasitraka anah hoe ho DG an'orinasa fa noho Maminette no naneken'zareo an'ilay izy. Sy tamin'izany lesy izany an! Efa izy izao ange no nanome an'lah nitondra hanome fahefana hitondra ny orinasa e! Marina hoe tsy nankasitraka an'lah zareo fa rehefa tena nandeha teny ny asan'lah, nandeha teny ny asan'lah dia tena hita fa hoe nety dia nankasitraka an'lah, nankasitraka an'lah ihany zareo tamin'ny farany. Dia mety hanohana anay ve izany zareo papa? Ka izay no andanantsika any amin'zareo. Ataontsika daholo izay fifampiresahana amin'ny plan rehetra rehetra. Dia atao koa izay handresen-dahatra an'zareo rehetra rehetra. Ka tsy efa mazava an'lah izany e. Ka miomàna amin'izay elah fa aleo tsika no tonga aloha any fa toy izay hoe ry zareo no miandry antsika. Haingana lah. Lasa re aloha e. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy hainao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa talento ao angambe Ka ho tampatampaiko fa tiako izy Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy Tianao ti amo te quiero Anaro te acuerdas Tianao ti amo te quiero Anaro te acuerdas. Aminao ianao za no love. Baby, I'm falling in love. Androsafaza tsy mba MJ, baby, I'm in love. Make it juicy. Ladies, mafatifaty kely ty kely. Ty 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 kely. Mafatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Mafatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Fa inona ny mahatonga andry ty kely mivatra amin'ny famindrako sy ny fiteny tsy haiko e tsy haiko zany angamba le hoe tia zany sa ropiaro aminao tavelako misy mikitika ianao za anao ianao nenah. You are my only love. Za tianao, ti amo, te quiero.